Ny vity volamena manolotra anao ny logité. Merci toi am'ilay nettoa vaovao rano. Nettoa ny Tivera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. C'est lourd. C'est doux. Mogul, c'est trop beau avec le JT. Un café ou cheese balls, miaraka amin'ny le JT. Afa mihitsy ny fety miaraka amin'ny cheese balls. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Ianao koa, arovo ny fanananao, manaova fiantohana hahitrano. Aro, miaina sy miary, mandry ivony vato. Falifaly, sambasambatra ato anatin'ny logité miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Monto Plus. Sanifère, le meilleur. Ilay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis, manolotra anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao tonga soa ato anatin'ny logité amin'izao takarivany sabotsy fa 5 ny volana jiona izao manasa anao ihany koa izay hijery ny logité hatramin'ny farany maromaro ireo vaovao izay hoarahanao ato anatin'ny actu izany hoe ireo vaovao isan'ny nisongadina tamin'ity androany ity sy nandritry ny herinandro lasa teo iny mbola ho avy ihany koa ireo karazana zanam-pandarana maro samihafa izay faranao isaky ny sabotsy ariva tahaka izao ato anatin'ny logité hatrany manasa anao izay hijery ireo hatramin'ny farany isantarantsika izany dia ny ako ny fifidianana sy ny fikirakirana ny voka-pifidianana satria dia ny voaka andro any tokoa ny voka-pifidianana vonjimaika avy amin'ny seny tapitra araka izany ny fikirakirana ny izay voka-pifidianana izay raha eny anivony vomiera maleo tena misana ny fifidianana manomboka eto ary dia mitodika eny anivony fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ny mason'ireo mpanara-baovao hofitin'ny Rinandriamalala sy misy Razafindratovo ireo isan'ny tsikaritra fa lesoka tao anatin'izay fifidianana izay hoarantsika ary. Fantatra androany ny voka-pifidianana vonjimaika avy amin'ny birao maleo tena misahana ny fifidianana. Nisongadina ary nandrobaka seza maro ny antoko tima sy ny IRD. Nandeha teo azy izany, nambara ny filoha-hevitry ny CENI fa maro ireo tsy fahatombanana nandritry ny fifidianana iny. Nahitana Zanitranga izany ohatra, ny tany Toliara faharoa, Soalala ary Marovoay. Ankoatra ireo, betsaka ireo kandida no nangataka fampitahana fitanana an-tsoratra. Nampahafantarina fa fangatana fampitahana fitanana an-tsoratra 240 ihany no nahafen'ny fepetra. Natao ho an'ny sampana mpanisavato sy ireo natokana ho an'ny solotenan'ny kandida tamin'ireo birao fandatsaham-bato misa 520 ho an'ny reto farim-pifidianana manaraka ireto. Ho an'ny farim-pifidianana Soalala, birao fandatsaham-bato lalana faharoapolo sy efajato, telo sy eninjato, aotra efapolo, raiky amby zato, Fokotany Belafika. Birao fandatsaham-bato lalana fa roapolo sy efajato, roa sy eninjato, aotra enimpolo, raiky amby zato, Fokotany Tsaboaitsy. Raha ny tatitra tany Tsiombe birao mpandatsaham-bato iray niaiky ny adisonana nataony tamin'ny famenoana ny vata fandatsaham-bato, tsy nitovy ny isan'ny mpifidy sy ny vato tao anaty vata. Tany Ambositra kosa dia nisy ny fiahiahina osika, tsy manana fahefana amin'ny fanarenana ireny ny CENI, fa mametraka ny fahefana amin'ny fitsarana mahefa. Koa satria na izany aza nefa ny voamiera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana dia tsy mahefa hilaza ny fahamarina-pototry ny voarakitra ao amin'ny fitanana an-tsoratra na rosin'ireo mpangataka fampitahana.
ary tsy nanao fanarenana na tamin'ny fomba ahoana na ahoana nivoaka-pifidianana tamin'ireo fandatsaham-bato ireo. Tapitra androany ny fahefan'ny CENI amin'ny fikirakirana ny vokatra tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny 17 Mey lasa teo. Ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no hamaritra ny fanafoanana amin'ny ampahany na manontolo ireo izay nahitana osoka sy tsy fahatombanana. Toy izao ary ny fitsinjarana ny toerana amin'ny antenimieram-pirenena raha toy hiangana ity vokatra vonjimaika avy any anivon'ny CENI ity ny IRD izay manana député misa 420 avy eo amin'ny team kosa dia manana 40 ireo tsy miankina dia anana solombavam-bahoaka misa 47 ary ireo avy amin'ny antoko hafa dia manana solombavam-bahoaka misa 5 fa manoloana ny famoahana izay voka-pifidiana izay androany dia nisy tamin'ireo kandidaty koa no naneho ny heviny ny laza ny filohan'ny CENI fa niezaka nampiatra sy ny asa tao anatin'ny mangarary izy ireo. Rina Andremalala sy misy Razafinjatovo Atrany no mitatitra izay vaovao zay. Samy milaza ny heviny mikasika ny fitantanan'ny CENI ny fifidianana ny ireo kandida lany tamin'ny vokatra vonjimaika. Ho an'ny kandidan'ny IRD teto amin'ny faritra Analamanga dia efa mazava ny vokatra ary toy avy hatrany ny asa. Fa mbola tokony ho tsara moreny ny vokatra fa zay ilay firaisan-kina tsy fifankatiavana. Ho an'ny Rahasimanana Paulbert, kandidata ao amin'ny boriboritany fahefatra, dia nilaza izy fa ny vokatra navoakan'ny CENI dia vokatra mangarahara. Na dia 20 faingo 270 isan-jato aza ny tapa-avitrian'ny mpifidy tao amin'ny toerana Nilatsany dia nanambary izy fa ny safidin'ireo olona ireo no tsy maintsy eken'ny rehetra ao amin'ny boriboritany fahefatra. Mety ho antonantony mampiena ny mpifidy zay mahafantatra ny olana atao aminay fa ny zavatra mazava fotsiny zay olona tonga ny fidy dia iarahany rehetrarehetra manaiky zay tsy tonga moa zany dia manaiky ny valim-pifidianana zany tsy asiko commentaire iny fa dia misaotra ny olona rehetra navita ny didiny. Anisan'ny nahitana trangana osoka tany Ambositra ary niteraka resabe, indrindra tamin'ny fahatrarana ireo fitanana an-tsoratra tany an-tranon'olon-tsotra. Nilaza ny kandida iray tany toerana fandrasana ny fanapahan-kevitra ny fitsarana avy momba lalam-panorenana momba ireny. Ny zavatra hita tokoa moa ary zavatra hoe alabato zany fa io moa zany dia satria tratra ambodimby izy io ka dia efa any amin'ny fitsarana zany ny raharaka tsy dia anjaran'ny fitsarana zany procédure momba an'izay. Nilaza kosa ny teo anivon'ny CENI fa nanapaka tao anatin'ny mangarahara tanteraka izy ireo. Manoloana ny fanakianana nataon'ny kandida azy ireo dia nitondra fanazavana ny filohan'ity Vaomera Maleo tena misana ny fifidianana ity. Itsika nge eto Antananarivo dia tsy afaka ny anamarika tsika hoe inona daholo ny zavatra mitranga any amin'ny 25 000 bureau de vote rehetrarehetra ny sarotra be ny anamariana an'izany. Fa raha ohatra ny tia misy kandida zany mahita fa hoe misy tsy fetezan-javatra nge any dia ny voie légal nge misokatra mitondra ny raharahany izy manao ny dossier izy dia entiny enanatrehany haute cour constitutionnelle le hitany hoe tsy fahamarinana izay nitranga. Andrasana araka izany ny didy avoakan'ny HCC momba ireo fitoriana tonga teny am-pelantanan'izy ireo. Fa isan'ny nandrasan'ireo mpanara-baovao maro ihany koa ny vokatra ho an'ny teto amin'ny faritra Analamanga nitarika ny avy amin'ny vovonana IRD sy ny antoko team ireo antoko roa lehibe ireo no nandrombaka izay seza teny amin'ny lapa ny Tsimbazaza izay amin'ny ankapobeny indro tanterina amintsika ny vokatra vitsivitsy raha ho an'ny teto Andrenivohitra. Ny faninana ny antoko eo amin'ny fitondrana IRD sy ny antoko team tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo. Teto amin'ny faritra Analamanga dia ireo antoko ireo no nifanenjika. Tao amin'ny distrika Anakazobe dia nahatratratra any amin'ny 720 isan-jato mahery ny vato azon'ny IRD. Tonga Anakasabato 470 sy 7,000 sy 4 tapandraisana tsara 20 faingo 520 isan-jato. Vato fotsy 20 vato maty 70 sy 700. Kandida lavina voalohany Razafinanaso
Lovano Sinena avy amin'ny team na vato raiky amin'ny 70 sy 500 telo arivo sy ray alina na 7 faingo raiky amin'ny 90 isanjato. Ho an'ny Antananarivo voalohany 7 faingo raiky amin'ny 70 isanjato ny an'ny team, Ratoka raiky amin'ny 7 faingo 7 isanjato ny an'ny IRD, Antananarivo faharoa 7 faingo 4 ray isanjato ny an'ny team ary raiky amin'ny 3 faingo 7 isanjato ny an'ny IRD. Antananarivo fahatelo mbola ny antoko team hatrany no nitarika tamin'ny Salanisa 7 faingo 7 isanjato. Ho an'ny Antananarivo fahaefatra izay nahitana ny tapahandrasana anjara ambany indrindra dia ny kandidan'ny IRD no nitarika 7 faingo 5 isanjato. Antananarivo fahadimy resin'ny IRD tamin'ny isa 7 faingo 7 isanjato ny team ary Antananarivo fahaenina dia ny alohavan'ny team indray ny seza tamin'ny Salanisa 7 faingo 9 isanjato no 4 faingo 20 isanjato. Izay ny avy amin'ny fikirakirana ny voka-pifidianana vaovao hafa no miandry anao aorian'ireto dokam-barotra ireto. Latsaka 10 minitra ny amin'ny 7 ora alina ny lojite hatrany no ranao amin'izao fotoana izao iaona amin'ireo mpandraraha lehibe momba ny solika amin'ny alatsinainy izao ary tsy lefitra intsony amin'ny fiakaran'ny vidin'izany ny filoham-pirenena raha ny nambarany omaly teny Ivato ny filoha izay efa nampanantena tamin'ny tatitry ny zatoandro ny tondrany voalohany fa tsy maintsy mahita vahaolana amin'ny fampidinana izay vidin-tsolika izay hatreto aloha dia mbola tapaka ny fifampidiniana eo amin'ny fitondram-panjakana sy ireo mpandraraha lehibe ireo andrasana indray amin'ny alatsinainy izao araka izany ny vokatra izay fiverena ny dinika andatabatra izay. Mikasika ny vidina solika efa nyteny fa lafo loatra ny vidin'ny transport zay lazainy ireo ampandrarahany solika zay ampiarina eto Madagasikara. Be loatra ny marge na ny tombo-maritra zay mipetraka eto Madagasikara ary fahatelo manarakarak'izay be loatra ireo lazaina hoe pourcentage amin'ny resaka lettre de créance, lettre de crédit zany zay apetraky ny mpandraraha. Ny dikan'izany dia melafo ny vidina solika alohan'ny malagasy. Ny fanamby apetraka amin'ny vahoaka malagasy amin'ny latsinainy no iona amin'ireo mpandraraha ny solika ireo tsy maintsy miena satria efa nanako ny antotatasy rehetrarehetra tsy maintsy miena ny vidin'ny solika, tsy maintsy miena indrindraindrindra ny ofan'ny groupe zay efan'ny jirama. Tsy ekeko tsony hopotika ny jirama, mila tsangatsika ny jirama, mila renitsika ny jirama ary ny tombotsoan'ny vahoaka no jerevako dia tsy maintsy miena ny vidina solika eny amin'ny pompy anika vatany tafaresaka amin'ireo pétrolier ireo ny tenako. Ankoatra ny fiandrasan'ny vahoaka ny fidinan'izay vidin-tsolika izay dia fananantitranitra ihany koa tetsy andaniny ny FMI fa zava-dehibe eo amin'ny fanampinan'ny Madagasikara ny hijerena vahaolana momba ny fidangan'izay vidin-tsolika izay. Taorian'ny fanambarana nataon'ny filohan'ny Repoblika nandritry ny tatitry ny zatoandro herinandro maro izay dia nanambana ny ampitsahatra ny famatsiana solika ny sasatsasany amin'ireo mpandraraha voakasika manoloana ny fampitandremana ny tokony ampidinina ny vidin'izany eto an-toerana ifanaraka amin'ny fahefa-mividin'ny malagasy. Nampanantena ny filoha Andry Rajoelina fa tsy maintsy hiena amin'ny vidin-tsolika na inona mety ho vokatry ny fifampidiniana. Fampanantenana izay tsy mifanalavitra loatra amin'ny fotoana nahazon'ny orinasa Sodiaty fa azon-dalana anafatra sy anaparitaka solika eto Madagasikara ary anatombo isa ireo mpandraraha lehibe mpifaninana amin'ny tsena anatin'ny solika eto Madagasikara. Raha ny fantatra dia tokony amin'ity volana Jona ity no tonga ho Tomasina ny sambo voalohany hitondra solika ahodina koranafo ho ampiasain'ny orinasa Sodiaty. Ny orinasa Trafigura no voalaza fa hanohana betsaka ity orinasa tantanan'ny mpandraraha akaiky ny filoha-pirenena ity ao anatin'izany. 10 minitra ny amin'ny 7 ora alina ny lojite hatrany no ranao amin'izao fotoana izao iaona amin'ireo mpandraraha lehibe momba ny solika amin'ny alatsinainy izao ary tsy lefitra intsony amin'ny fiakaran'ny vidin'izany ny filoham-pirenena raha ny nambarany omaly teny Ivato ny filoha izay efa nampanantena tamin'ny tatitry ny zatoandro ny tondrany voalohany fa tsy maintsy miena ny vidin'izany.
Fatotosa omaly ny lalao ara-pirahalahiana teo amin'ny baren'i Madagasikara sy ny ekipan'ny Mauritanie nisaraka tamin'ny isa 3 no iray ny lalao ka ny ekipa mpifanandra tamintsika dia no ny bata izay fandresena izay ity lalao ity no lalao andrana farany ataon'ny Barea mialohan'ny atrehany ny kanina izay hanomboka afaka herinandro. Telo iray izay no isan'ny saran'ny ekipa pirenena malagasy sy zareo Mauritaniana nandritra ny lalao ara-pilahiana notanteraina tany Marrakech, Maroc omaly ny Moriba Tounsa no nibatan'ny fandresena ny mpanafika ny Barea Ryan Ravelson no namono ny baolina voalohany ho Madagasikara. Minitra vitsy taorin'izay dia nisy ny valim-panafihan'ny ekipa mpifaninana izay nampitovy ny salanisa. Tsy nisy intsony taorin'io ny baolina tafiditry ny Barea. Nanatombo kosa ireo Moriba Tounsa ka nahafady baolina roa hafa. Mariana fa samy ny voalohany no tafiakatra amin'ny kanan'ny ekipa pirenena Mauritaniana sy ny ekipa pirenena malagasy. Iny fiahany ihany koa no namara ny lalao fanomanantena ho an'ny ekipa malagasy izay efa niatrika lalao ara-pilahiana 3. Ny voalohany ny fanandrina tamin'ny Luxembourg izay tamin'ny sasaala 3-3. Ny faharoa lalao niaraka tamin'ny Kenya resy tamin'ny Sarene Watch isika tamin'izany ary ity lalao niarahana tamin'ny Mauritanie omaly ity no farany. Ny 17 jona no mifarana ny fanazaran-tenan'ny Barea de Madagascar any Marrakech. Ny 12 jona andro faharoan'ny kanina kosa no ifanandrina amin'ny ekipa pirenena Guinéana ny solontenan'ny Madagasikara. Ny 17 jona hiatrika ny ekipan'ny Burundi ary ny 13 jona no ifaninana amin'ny Nigeria. Lafim-baovao hafa tanteraka rahampitso no andro natokana ankalazana ny fetiny iray. Misy amin'ireo fianakaviana no mifidy ny tsy hanao fety aman-danonana zava-dehibe hoy izy ireo rehefa manao izay mahafaly ny raim-pianakaviana amin'ny alalan'ny fihetsika sy ny fitondran-tena. Misy ihany koa anefa ireo misafidy ny ampifali ny raim-pianakaviana amin'ny alalan'ny fiarahan'ny fety sy fanolorana fanomezana miavaka tokony apetraka amin'ny toerana mahaloa amin'ny pianakaviana hatrany ny ray araka ny resaka ny fanaovan'ny jasiela ny njara feno sy iaina rahaona tamina raim-pianakaviana iray. Mendrika ho ankalazaina ny fetin'ny ray araka ny hevitry ireo fianakaviana sy indranay androany. Mipetraka ho lohany eo amin'ny fianakaviana hatrany ny ray hoy izy ireo ninona toerana misy azy ireo. Ny raim-pianakaviana tena tompona andraikitra voalohany eo amin'ny tokantrano. Raha vao ny raim-pianakaviana no tsy mandray andraikitra dia misy banga be eo amin'ilay tokantrano. Ohatra amin'ny fomba fanabeazana fotsiny. Ianao zany tsy hoe tery hoe lefa asa dia asany ianao fa tsy maintsy mba misy fotoana ianao mba mijery ny ahoana ny fomba fitaizako an'ireto zanako reto satria ny zaza matetika misy fotoana izy zany tsy hoe akinany amin'le reny foana le fitiavana fa misy fotoana izy mba mila anao dia raha vao izay tsy ampy dia mety misy fiantraikany amin'ilay zaza. Ankalazaina raha pitso alahady fa 12 jona tokoa ny fetin'ny ray andro fifaliana ny fety arak'izany andraikitry ny ankonana indray no ampifaly ny raim-pianakaviana. Samy manana ny fomba hoentiny manatanteraka izany ny tsirairay. Tsy fanomanana be fa mba zay manolotra zay mba hananana kely eo fotsiny. Ohatra hoe montre, cendrier, chemise, pataloha. Raha amina manokana izao ny fanomanako ny fetin'ny ray hoe mena fitiavana fotsiny ny ray dia efa izay. Raha tsy zavatra atolotra. Fa endrena fotsiny izao dia efa zava-dehibe eo anatsiany. Isan'andro dia endry foana matsera pitsy fotsiny. Manao fety ihany ka fa tsy dia tena hoe fety be fa rehefa miaraka ao an-trano fotsiny dia izay. Ye, manome cadeau, téléphone. Mila endy tsara izay. Izay fotsiny. Izay. Dia manolotra fanomezana. Fekibo, kiraro. Na eo aza ireo fiomanana isan-karazany tsikaritra eny amin'ny fiarahamonina eny fa kely kokoa ny lanja amin'ny fankalazana ny fetin'ny ray raha ampitahina ny fety hafa.
fa indray mbava eo amin'ny vaovao ny toetrandro hitoiny atsika tsy hisy kosa ny orana raha ny toetrandro vinavinaina ho an'ny rahampitso hoy ny sampana mpamantatra ny toetrandro eny ampandrinomby eny ao anatin'ny volonandro ririny isika izao ka saika ahitana fidinana avokoa ny maripana avy amin'ny faritra rehetra manerana nosy ny volana jiona sy ny jolay ary ny aogositra ny tena iaina ao anatin'izay atsika izay isika eto Madagasikara indrindra fa ireo avy amin'ny faritra afovoantany raha ny tombatombana nataon'ireo teknisiana ireo hoarantsika ary ny fanampim-baovao mikasika izany. Mianoka tanteraka ao anatin'ny volonandro ririny isika eto Madagasikara hoy ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Itoiny atsika raha naherikerika tsy ahina kosa ny mety hisiany oram-be amin'ny andro ny fetin'ny ray rahampitso toy izao ny maripana voavinavina. Raha ho an'Antananarivo manokana zany zao dia tombanana any amin'ny 7 degré celsius ny ambany-drindra ary 7 degré celsius na 20 eo no maripana ambony indrindra. Ny tapany atsimo nosy iny ihany no tena hita hoe somary ambanimbany ny maripana raha maka ohatra ho amin'ny Fianaratsoa zany dia manodidididina ny 7 degré celsius eo ny maripana ambony indrindra ary any amin'ny 6 na 20 degré celsius ihany ny maripana ambany indrindra. Vakina karatra zao ny tamin'ity zany teo amin'ny 3 degré eo dia ho amin'ny andron'ny lahady zay izy mety any amin'ny 5 degré celsius eo ny ambany indrindra dia 20 na 7 degré celsius eo no ambony indrindra. Itoy hatramin'ny volana jolay sy aogositra ny atsika. Aorian'izay kosa dia mety hiovaova ny toetry ny andro araka ny nambarany sampana mpamantatra ny toetry ny andro hatrany. Na izany aza mbola ambany kokoa io maripana amin'izao fotoana io raha ampitahina tamin'ny volana jona tamin'ny taondasa raha araka ny resaka ny fanaovana tamin'ny teknisiana ahina mbola mety hidinan'izany. Fa raha isan'ny hiadiana matetika eny anivon'ny fitsarana ny halatsony sy ny fanaovana taratasy osokara-panjakana na amin'izay ihany koa ireo tsy miankina mitana toerana lehibe amin'ny fandehanany raharaham-pitsarana ireo mpahay manokana na ny expert taranja 20 no ananany fitsarana mpahay manokana eto Madagasikara mbola tsy ampy izany raha izao fa nadiadiana enti ny fenoaja Ariana sy Misa Razafinjatovo izao. Maro anisa ireo raha misy eo eny anivon'ny fitsarana ao ambadiky ny mpitsara sy ireo manana andraikitra ao anivon'ny fitsarana mahakasika raha iray dia misy foana ny fidiran'ny mpahay na ny expert an-tsehatra. Ny ataonay zany expert en écriture, signature et document. Zany hoe manao étude an'ireny signature sy écriture reny zany tena ataonay expertise an'ireny. Raha mikasika ny expertise en écriture signature aloha amin'izao ny betsaka indrindra dia ny manao fausse signature, mangalatra signature. Ny akamaroany zany dia satria fa lafo be ny tany amin'izao fotoana izao dia ny tany hoe ty lova avy any amin'ny ray aman-dreninay nomeny nanao testament izy ho anay ty na hoe ty ny acte de vente reny zany ny tena bedabeda be mihitsy reny amin'izao fotoana izao. Fa ho an'ny société lehibe dia matetika ny écriture ilay manontolo amin'ilay cahier mihitsy fausse en écriture. Miisa 20 ireo taranja efa misy mpahay amin'izao fotoana. Manana mpahay na expert manodidina ny 50 Madagasikara izay tsy ampy amin'ny filana misy. Zany expert agréé ny tribunal zany na hoe mpahay akatoavin'ny tribunal dia olona efa manana ny traikefa manokana amin'ny taranja tsirairay avy le spécialité zany. Io zany ny atao hoe faripahaizana ilaina amin'io farafahakeliny amin'izao fotoana izao dia hoe maîtrise na master amina matiera anankiray. Dia rehefa avy eo le olona tsy maintsy olona 5 amby 30 taona farafahatanora moa zay azotsika andraisana azy fa manana traikefa koa amin'le taranja fehezina any amin'ny 5 amby 10 taona any. Dia ireo nefa ny tsy ampy fa tsy maintsy akatoaviny eo amin'ny cour d'appel. Raha ho an'ny malagasy 5 amby 20 tapitra izy tsy ampy fa nohon'ny le hoe tsy fahafantarana an'le izy dia betsaka koa no ohatra hoe tokony nanao an'le izy dia misalasala izy. Mandalo fankatoavana avy amin'ny fitsarana ny olona iray vao afaka mitony tena ho mpahay ara-panjakana. Nisy ny varavarana misokatra androany anamariana ny famboana ny fankalazana ny faha 10 taona nijoroan'ny Karea
na ny fivondronan'ny pay manokana eo anivon'ny fitsarana sy ny tribonaly eto Madagasikara. Fa iray amin'ireo firenena 130 mahantra indrindra maneran-tany i Madagasikara araka ny tatitra navoakan'ny banky iray sampirenena tamin'ity volana jiona ity saika aty Afrika avokoa ny ankamaroan'ireo firenena ireo izay mbola mifototra amin'ny fambolena nentim-paharazana ny fiveloman'ny mponina ao amin'ny ankapobeny izay efa tandindondoza ihany koa amin'ny fiovaovan'ny toetrandro fanadihadiana nataon'ny Fenoaja Ariane eo amin'ny sariny misy Arazafinjatovo. Anisan'ireo firenena efatra ambany arkarina faobe isaky ny mponiny Madagasikara, manodidina ny 10 tapitrisa ariary sambatan'olona izany ao anatin'ny taona iray na $7,700 Amerikanina. Rehefa latsaky ny $5,700 Amerikanina na manodidina ny 9 tapitrisa ariary ny arkarina faobe ho an'ny firenena iray dia mahantra ilay firenena. Tamin'ny taona 2020 40 ireo firenena nosokajiana ho mahantra maneran-tany. 40 taona aty aoriana dia efa tafiditra ao amin'ireo firenena antsoina hoe pays intermédiaire na firenena vao misandritra ny 20 amin'izy ireo izay ahitana ny Rwanda, Kenya sy Moldavia. Izy ireo izay firenena nisehatra ady an-trano. Nisy amin'izy ireo indray no nampiakatra ny toe-karena tamin'ny alalan'ny fanondranana arenan-kibon'ny tany toy ny solika. Raha tsy ahivina dia tamin'ny taona tena 2009 Madagasikara no voasokajy ho anisan'ireo firenena tsy mandroso indrindra na pays moins avancé. Ny taona 2009 kosa no lasa firenena mahantra idiran-trosa be indrindra ary tamin'ny taona 2010 no nanomboka tao anatin'ny lisitry ireo firenena ambany arkarina faobe. Araka ny fanadihadiana nataona sapanam-pandinika toe-karena iray maneran-tany dia mbola ny fikirizana amin'ny fambolena nentim-paharazana no antony mahatonga ny fahantrana. Eo ihany koa ny fidiran-trosa be miompampana ary ihany koa ny fahalemeny ny fitondrana misy ao amin'ny firenena iray. Fa mampiavaka ny K-pop World Festival tamin'ity taona ity ny famaroan'ireo mpandray anjara na teo amin'ny dihy izany na teo amin'ny hira ihany koa. Misy tamin'ireo mpandray anjara no efa nisehatra foana nandritra ny andiany roa voalohany tao kosa ireo voasambany hiatrika izay raha ny zava-misy teny miplaza Ampeflo nafana lalao fifantsahana voalohany tamin'ity andro an'ity ary nanamafy izany ny fandroanareo ankizy sy tanora mpakafy ny kolontsaina koreana eto Madagasikara. Fenoaja Ariane sy Midoda Rahajarinjato. Ny fandiminy ankatsehatra teto amin'ny lampiazon'ny plaza Ampeflo ireo tanora mpankafy kolontsaina koreana nandray anjara amin'ity K-pop World Festival nandiany fahatelo eto Madagasikara ity fa fahafolo kosa maneran-tany. Mianda-miambavy izy ireo. Misy tamin'ireo mpifanina no efa nandray anjara tamin'ireo andiany teo aloha. Efa fanotelony tamin'ity nandray anjara zany. Passion le izy dia za koa moa tia miraharaha teo. Dia izay ny antony nandraisako anjara tamin'ny K-pop World Festival tamin'ity taona ity. Hitako hoe mampisy zavady amin'ilay teny frantsay mampisy motivation be le izy. Dia plus motivé dia plus ataoko le izy. Efa nanao izay ohatrany tamin'ny herintaona dia ny antony andraisany anjara isan-taona mijery ny performance sy ny niveau anay par rapport amin'ilay concurrent. Nofin'ireo mpandray anjara amin'ity K-pop World Festival ity ny azo an'i Korea Atsimo hiatrika ny fifanahana any an-toerana sy hitsidika ny Korea Atsimo mandritra ny tapabolana. Anisan'ny manosika azy ireo andray anjara izany. Nanosika andray anjara amin'ilay izy le izy ireo hoe misy makany Korea dia za mba teo any amin'izany Korea izany dia za koa efa tia mihira foana dia izany nampatonga nandray anjara amin'ilay izy. Tsy sarotra fa efa mijery drama foana dia fa tsara no manona an'ilay izy dia hiainana fotsiny hoe zao ny tiany tenena amin'ilay izy dia mora tadidy kely. Mpifaninana roapolo ihany nefa no hiatrika ny famarana amin'ny 20 Jolay ho avy izao ho an'ny Madagasikara. Noho izany, entitra ireo mpitsara amin'ny pitsopitson-javatra rehetra asehon'ny mpifaninana.
maro tokoa ny mpandray anjara efa misy eo amin'ny 100 eo moa zany isan'ny zareo ireo a dia zay no antony hoe isynyty présélection ity aty moa zany no fatarana rehefa tapitra hoe iza no tafiakatra demi-finale mandritra ny Ego Show amin'ny 7-20 sy 20 jona ho avy izao no ataony Ego Show ao amin'ny plaza Ampeflohatrany. Tanjona ao anatin'ny fifanana ny fanomezana toerana ireo tanora maneho ny talentan'izy ireo mba ahafahany manatanteraka ny nofinofiny. Fanazy teknika vaovao ahafahana miatrika ny loza ny sampana mpamonjy voina. Nisany koa ny fitaovana entina manampy amin'ny famonoan'ireo afo vokatra tamin'ny fiofanana niarahan'ireo mpamonjy voina eto an-toerana sy ireo vahiny avy any Kanada izany ny farana omaly izay fiofana izay Piardina Razafindramana sy Doda Rajarinjato no mitatitra ny Antsipriany. Mandina ny 5.9 metatra toratelo eo ny rano zakanyity fitaovana vaovao tahaka ny dobo filomanosana ity. Tombanana olany ao anatin'ny 20 minitra izany ka tombotsoa azo avy aminy ahafahana mahazo rano betsaka ampiasaina manoloana ny loza ilaina izany. Hatreto aloha mbola ity iray ity ihany no misy sy ampiasaina, tsy mbola ampy anefa izany raha oharina amin'ny filana. Ny teknika moa zany dia eo aloha zany voalohany indrindra ny teknika tsy maintsy anana ny mpamonjy voina rehefa miasa tony sy miaro ny tenany mandrakariva aloha satria zay no filamatra dia ny hoe rehefa amonjy dia tsy maintsy miaro tena aloha mba hanao izay tsy hitombohan'ny isan'ny tradoza sy tsy hitombohan'ny isan'ny loza mitranga. Zay zany dia efa teknika anankiray ngezabe zay faharoa manarakaraka an'izay dia le voalazako teo ity fampiasana an'ity piscine ity zany amin'ny fotoana famonoana afo. Eo ihany koa zany ny teknika atao hiarovana bebe kokoa ny tsy hirehetan'ny trano ny magazay mandray olona maromaro ny birao sy ny isan-karazany. Ireo rehetrarehetra ireo dia anisan'ny hika farany izay azonay. Raha ny fantatra dia tsy maharaka ny fantsona ampiasain'ny sampana mpamonjy voina anaovana ny asany eto Antananarivo sy ny manodidina. Raha toa mantsika 700 teo eo ny isan'izany teo aloha amin'izao fotoana izao 100 no miasa. Mila fantsona anarivona nefa vao ampy hiasana izy ireo. Anton'izany ny fitarany tanàna ka lasa manansarotra ny fakanan-drano manampy izany ireo olana samihafa. Ny lesoko hatramin'izay moa zany mazava ho azy tsy takona fenina dia ny tsy fahampianisan'ny mpamonjy voina miasa. Eo kilan'izay somary efa antitra ihany koa ny fitaovana ary misy mihitsy ary ny fitaovana efa tsy azo ampiasaina intsony noho ny tsy fisian'ny kojakoja fanolo zany dia ireo rehetrarehetra ireo zany dia anisan'ny lesoka. Androany no ny farana ny fiofanana nomena ireo mpamonjy voina malagasy, fiofana izay rahan'izy ireo amin'ny sampana mpamonjy voina any ivelany. Izy ireo izay isa-taona no tonga mizara izay traikefa izay eto amintsika. Fianakaviana sahirana ny 300 hatramin'ny 400 isan-jato ny mponina ao amin'ny fokontany Ambodivoanjo, Ambojatovo, Vitsy noho izany ireo ankohonana afaka mampiditra ny zanany an-tsekoly antony hahatonga ireo fikambanana tsara sitrapo manohana azy ireo ara-pitaovana sy manokana fotoana ihany koa isaky ny sabotsy ampianarina ireo ankizy tsy tafiditra eny anivon'ireo EPP. Andao arantsika ny mikasika izay. Manodidina ny 7 eo ny mponina ao anatin'ny fokontany Ambodivoanjo, Ambojatovo, saingy fianakaviana sahirana ny 300 hatramin'ny 400 isan-jato hoy ny lefitry ny sefokontany. Mivelona amin'ny fiompiana trondro tamin'ny Masay iny ankamaroany ireo fianakaviana ireo izay voaterina mpiato izany. Ity tanàna ity zany misy faritra azo atao hoe fianakaviana ny aina tamin'ny fiompiana trondro dia rehefa tonga zany faritra Masay io rava le dobony zareo dia lasa vao may ny sahirana le olona nampitombo nisan'ny tsy anasy. Vokatry ny fahasahiranana ara-pivelomana, vitsy ny ankohonana afaka mampiditra ny zanany an-tsekoly, isan'izany Laurence, 3 menadany zanany, saingy tsy afaka mianatra ny sasany satria tsy voalohany sara-pisoratana anarana. Za tsy miasa le vadiko manao dokera.
Ho fiahina ireo zaza sahirana ety amin'ny manodidina ny Vandry, misy ny fanohanana azy ireo amin'ny fitaovam-pianarana sy ny fampidirana an-tsekoly. Voatsinjo manokana amin'izany ireo eo anelanelany 3 hatramin'ny 12 taona, ka izay tsy voaray any amin'ny sekoly ambaratonga fototra omena fanampiana manokana. Omena fampianarana manokana isaky ny asabotsy. Fa misy mpampianatra voafana mihitsy zany mampianatra andreo isaky ny asabotsy. Zavatra ampianarana dia reny baza rehetra any amin'ny EPP reny zany no le primaire reny no ampianarana ho an'zareo. Tafiditra any amin'ny EPP zany zao a 20. Saika aladina tany hatrany no ny anaran'ireo ankizy isaky ny asabotsy teo aloha. Mivaky kosa nefa ny olana vokatry ny fiara-miasa amina fikambanam-behivavy iraisam-pirenena izay nahazoana seza sy latabatra ao ampiasaina. Vaovao sosialy hatrany ho amboarina lalina mampitohy any lafy sy andranovelona Antsahamarfoza iantoka ny fampitaovana ny mponina eny amin'ny manodidina ny fikambanana izay isany ihany koa tsara sitrapo eny an-toerana izy ireo izay iantoka ny fanamboarana nyity lalana ity misokatra ny varavarana ho an'ireo vona ifanometanana hoy ny tompon'andraikitra. Antoana maro tsy nasy mpanamboarana ity lalana mampitohy any lafy sy andranovelona Antsahamarfoza ity. Mahatsapa ho sahirana ireo mpampiasa izany. Ifanolo-tanana ny fanamboarana ireo mponina eny amin'ny manodidina. Satria ny commune tsy manana teti-bola natokana ho amin'izany, dia ny anjara birikin'ny commune dia manentana ny olom-pirenena rehetra mipetraka amin'iny, indrindra ny zanakam-pilezana mipetraka amin'ny toerana fokotany ireo mba samy andray anjara amin'ny fanamboarana ny lalana iny. Ny resaka matériel toy ny pavé, gravion, fasika ary ciment. Ny fanangonana an'ireny fitaovan'ireny dia efa misy commission moa zany mijery ny lalana iny hoe eto no simba, dia efa misy point zany ametrahana anazy isakan'ireny misy lalana tokony atao reny, dia mba tsy manahirana intsony mitatitra an'le fitaovana fa dia fa misy point anarenan'le ametrahana azy zany, ametrahana an'le fitaovana toy ny vato sy ny vato kely ary ny ciment sy ny fasika zany. Antapitrisany tetibidin'ireo fitaovana mbola ilaina amin'ny fanamboarana. Miara-miasa amin'ny fanatotosana ny asan'ny commune Gadikely Ilafy. Eo amin'ny pavé eo amin'ny 40 000 eo amin'ny efatralina. Dia ny ciment 160 sac, 160 sac, dia ny fasika 83 mètres cubes. Zay zany ny eritreretina ho lany, dia misy gravion 17 mètres cubes eo. Zay zany no afahana manao an'le izy aloha. Dia ny zavatra tena tadiavina amin'le olona zany izay matériaux zay no takiana fa ny main d'œuvre efa etsoroan'ny commune ny manatanteraka azy. Vinavinaina ho vita mandra-pahatonga amin'ny fahavaratra ho avy izao ireo asa ireo. Nanatanteraka fikaonan-doha andaminana ny fomba fiasan'ny solon-tenam-ponina sy ny tompona andraikitry ny commune Androany. Fa dia miomana ao anatin'ny fanamariana ny fetiny iray raha ampitso ny espace arco eny Ivato izy ireo izay nisafidy ny hamelanja manokana izay fetiny iray izay amin'ny alalan'ny sakafo ny fanentana ihany koa amin'ny alalan'ny hira sy ny dia efa maro no nanao ny famandrihan-toerana hatramin'ity androany ity mbola misokatra ho an'ireo fianakaviana rehetra vonona hiary faly amin'ny iray mpianakaviana raha ampitso ny arco eny Ivato. Anomboka amin'ny 12 sy sasany fetiny iray raha-pitso eto amin'ny Arco. Fotoana izay natokana izy ireo iarahan'ny fianakaviana mifety amin'ny iray rehetra anatin'ny hafanana. Mampiavaka azy ireo hatramin'izay ny fanomezana fahafampon andreo nasaina amin'ny alalan'ny sakafo sy ny fanentanana. Sakafo buffet no atao eto. Mahafantatra tsara ngamba ny rehetra amin'ny hoe ohatrany ahoana fahaiza-manao ny Arco Hotel Restaurant zany sy ny espace Naminjo satria raha ihany ireo zany fa toerana samy hafa dia anasongadina izany zahay. Tsy sakafo fotsiny le olona rehefa tonga eo fa ilalao hira andray anjara hira hitondra kalokalo ho an'ny rehetrarehetra zany satria dia ny orchestre apahany amin'ny Naminjo orchestra izay fantatsika tsara. Zay no anafana lanonana ao zany ary isy ihany koa ny DJ zany izay ampilalao ihany koa rehefa tonga ny fotoana hoe makaina kely ny pira dia
io no ampilalao antsika. Je veux que tu nous que je t'aime. Il me manque des mots pour te dire je t'aime. Cette fois je suis calée, je suis calée. Et là je suis calée, je suis calée. Regarde-la me tue avec son regard. Je suis calée. Les risques et conséquences, moi je m'en fous. Je suis calée. Efa ny manatanteraka amin'ny haingo sy ny ravaky ny efitrano ary ny pitsopitso ny andraisana ny fetiny reram-pitso ny Algo Hotel Restaurant mirary dia mirary ny vidibidirana ahafahana miara-mifety mandritra izany. Efa maro nefa mandriana izay mbola mitohy hatramin'ny rahampitso maraina. Mety zany tonga dia mamandrimbatrika aina fa bebe ihany namandrika fa mampifehy an'izay dia isa ihany kosa aloha zany somary ferana kely ihany hoe atreto zany satria sao dia lasa be lorytsika zany dia tsaratsara ihany no miazakazaka dia zao. Mampanantena fankalazana fetiny iray miavaka ny Algo Hotel Restaurant rahampitso. Ny Algo izay na dia vao 3 taona nisiana azy dia tsy salasalana intsony ny fifehezan'ny fandraisam-bahiny sy fikarakarana fety satria efa notazain'ny espace Nambintsoa nijoro tao anatin'ny 20 taona izao. Ety amin'ny lalina makaty Vato izy ity zany hoe raha veo talata maty zany dia mitodombaka aty amin'ny aéroport Vato dia ety amin'ny faritra zany hoe sady mifandray amin'ny Maibahoaka mifandray amin'ny faritra Mantsoa zany eo misy azy. Mora hita kely izy ary miavaka amin'ny rehetrarehetra izy satria ohatrany somary anaty hazo alaala kely zay izy dia tazana eo ambany io zany misy tafo tuile zany zay somary maintimainty zay bebe ihany mpalalana izy ary misotra vanavana be mihitsy io zany. Rarosoa ny ray rehetrarehetra manera an'izao tontolo zao satria dia fetiny ray kambanantsika io dia Andriamanitra manakaripasoavana hoe ombantsika manakarifa dia misotra anareo koa eto amin'ity haino manjery ty. You could put some joy upon my face. Oh, sunshine in an empty place. Take me to turn two and never make you stay. I know you wanna say. Toy ny fampalam-baovao rehefa avy eo aoriana ireto dokam-barotra izay isan'ny tona minitra vitsimonja ireto. Kasikare, kasikare, kasikare,